Ho amintsika mandrakariva anie ny fahasoavana sy ny fiadanana. Amen. Amin'ity andro alatsinainy folo mey 2021 ity ry havana dia izao no anjara mofonaina ho antsika, ny Genesisy toko faha-41 andininy faha-37 ka hatramin'ny faha-46. Genesisy toko faha-41 andininy faha-37 ka hatramin'ny faha-46. Vavaka aloha isika rehetra. Misaotra anao izay Ray ô noho ny amin'ity andro alatsinainy folo mey 2021 ity izay hahazoanay indray manohy ny fanompoana anao sy manolo-tena ho anao. Dia ho feno fanoloran-tenanao ho anao anie izay amin'ity toandro ity ka ny sitraponao irery ihany no ataonay amin'izany rehetra izany. Misaotra Jesoa Teny tonga nofo ô. Amen. Genesisy toko faha-41 andininy faha-37 ka hatramin'ny faha-46, vakina amin'ny anaran'i Jesoa. Ary sitrak'i Farao ny sy ny mpanompony rehetra izany hevitra izany, dia hoy Farao tamin'ny mpanompony, Hahita lehilahy tahaka io, izay manana ny fanan'Andriamanitra ao anatiny, va isika? Ary hoy koa Farao tamin'i Josefa, Satria efa nampahafantarin'Andriamanitra anao izany rehetra izany, dia tsy misy lehilahy manan-tsaina sady hendry tahaka anao. Koa ianao no hanapaka ny ato an-tranoko, ary araka ny teninao no hitondrana ny oloko rehetra, ny seza fiandrianana ihany no halehibe ahy noho ianao. Ary hoy indray Farao tamin'i Josefa, Indro efa nanendry anao hanapaka ny tany Egypta rehetra aho. Dia nesorin'i Farao ny peratra tamin'ny tanany ka nataony tamin'ny tanan'i Josefa, dia nampitafiany rongony fotsy madinika izy, ary nasiany rojo volamena ny vozony. Dia nampitangaininy tao anatin'ny kalesiny faharoa izy, ary nivaoka niantso teo anoloany nanao hoe, Mandoele! Ary notendreny ho mpanapaka ny tany Egypta rehetra izy. Ary hoy Farao tamin'i Josefa, Izao ny Farao, ary raha tsy ny teninao, dia tsy hisy olona hanesika ny tanany na ny tongony eto amin'ny tany Egypta rehetra. Ary nataon'i Farao hoe Zafenata Panea no anaran'i Josefa, dia nomeny azy Asenata zanakavavin'i Potifera, mpisorona tao Ona ho vadiny. Ary Josefa nandeha nitety ny tany Egypta, ary 40 taona Josefa raha niseho teo anatrehan'i Farao mpanjakan'i Egypta, dia niala teo anatrehan'i Farao Josefa ka nandeha nitety ny tany Egypta rehetra. Ray Masina ô, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny Teninao ny fahamarinana. Amen. Eto amin'ity lahatsoratra masina ity ry havana no ahitana hoe ny fanan'Andriamanitra ao anatin'i Josefa tena hampiafaka azy tamin'ny olona rehetra satria lazaina fa manan-tsaina sady hendry Josefa. Tsy misy lehilahy manan-tsaina sady hendry tahaka an'i Josefa satria nitoeran'ny fanan'Andriamanitra. Koa eto izy dia nasain'i Farao nanapaka ny fananany rehetra. Eto dia mampieritreritra mihitsy ilay teny lazainy hoe, Hoy Farao, raha tsy ny teninao eo amin'ny andininy fahefatra amby efapolo, raha hoy Farao tamin'i Josefa, Izao ny Farao, ary raha tsy ny teninao dia tsy hisy olona hanetsika ny tanany na ny tongony eto amin'ny tany Egypta rehetra. Miandry baiko avy amin'i Josefa avokoa ny rehetra vao manatanteraka zavatra, satria Josefa no itoeran'ny fahendrena sy ny itoeran'ny fahiratan-tsaina. Ny fahendrena eto dia ilay fahalalana sy zavatra fantatrao atao iainana mihitsy dia mitondra fampandrosoana ho anao. Ny fahalalana anananao izany tsy mijanona ho fahalalana fotsiny fa tena fiainanao mihitsy dia mitondra fampandrosoana anao izany ka tsy mahagaga raha niteny Farao hoe tsy afaka manao ninoninona ny olona eto amin'i Egypta raha tsy amin'ny alalan'ny teninao ihany satria nitoeran'ny fanan'Andriamanitra i Josefa. Tena nandeha nitety ny tany rehetra eran'i Egypta Josefa niala teo anatrehan'i Farao. Ry havana, zava-dehibe izany. Azo oharina koa izany amin'ny tenin'Andriamanitra izay tonga ao anatiko sy teninao. Ary aoka ny tenin'Andriamanitra irery ihany no baiko ahy sy hitari-dalana anao satria ny tenin'Andriamanitra dia Jesoa Teny tonga nofo ary Jesoa Teny tonga nofo tsy mamela anao irery fa manerika ny Fanahy Masina ao anatiko sy ao anatinao Izy ka hahatonga ireny teny ireny tsy ho teny foana fa ho fanahy sy fiainana ho anao. Teny nomen'i Jesoa mantsy dia fanahy sy fiainana, izany hoe mitoetra ao anatinao Izy ho fahalalana sy fahaizana, nefa tsy fahalalana sy fahaizana ihany fa mitarika anao hiaina araka izany amin'ny fiainanao amin'ny vokatry ny Fanahy Masina. izay ao anatinao. Dia ho izany tokoa anie ny fiainako sy ny fiainanao aho, ambara-piavin'i Kristy eny amin'ny rahon'ny lanitra, hangataka ny Fanahy Masina mandrakariva hampahatsiaro ny Tenin'Andriamanitra izay rentsika, ary izany Fanahy Masina izany hampahery antsika hanatanteraka ny Tenin'Andriamanitra ny fiainantsika, satria mandalo izao fiainana izao sy ny filàna, fa izay manao ny sitrapon'Andriamanitra irery ihany no maharitra mandrakizay. Dia tanteraho amin'ity androany ity ry havana ny sitrapon'Andriamanitra, Dia mba hiteny tahaka an'i Jesoa koa tsika hoe, Ny amiko dia manao ny sitrapon'ny Raiko aho ary mahavita ny asa izay nanirahana azy. Ny anirahana anao sy anirahana anahako dia hanao ny sitrapon'Andriamanitra amin'ny ataontsika rehetra. Amen. Misaotra anao izay Ray ô noho ny amin'izany teny mamy izay nomenao anay izany. Aza avela ho tafandry mandry izay amin'ny fanatanterahana ny sitraponao aho fa aoka izay hiezaka hanao izany indrindra amin'ny ataonay rehetra Ka tsy tenenina ratsy ny anaranao no ataonay a, hatramin'ny zavatra kely indrindra ataonay ka hatramin'ny lehibe indrindra. Dia ampaherezo izay Tompo ô, amin'ny herin'ny Fananao Masina ahefa be amin'ny fanaovana ny sitraponao a, fakana amin'iza moa izay fa Ianao no manana ny teny fiainana mandrakizay. Dia sitrakay ny ary mivavaka hoe, Rainay izay any an-danitra, homasina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany tahaka ny any an-danitra. Omenay anie ny hanina sahaza anay, ary mamelà ny helokay tahaka ny namelanay izay meloka taminay, Aiza mitonona ny fakam-panahy fa manafaha anay amin'ny ratsy, fanao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Ho tanterahan'ny Tompo amintsika anie izao tso-drano izay tononina amin'ny anaran'ny Ray, Zanaka ary Fanahy Masina izao. Mitaha anareo anie ny Tompo ka miaro anareo. Mampamirapiratra ny tavany aminareo anie ny Tompo ka mamindra fo aminareo. Manandratra ny tavany aminareo anie ny Tompo ka manome anareo fiadanana. Matoky izay niantso anareo aho sady Izy ihany no hanefy izany. Voninahitra anie ho an'Andriamanitra irery ihany amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.